Aliny alarobia, valo novembre, telo amby roapolo sy roa arivo. Miaraba anao, mpijery ny televiziona Cool TV, mpanaraka ny fandarana imaso imaso, sehatra hitondrana imaso imaso, ny hevitra samihafa manoloana ny toe-draharaham-pirenena. Anterina izay fiarahabana izay fa araraotiko na dia minitra iray ihany koa aza, hitondrana fisaorana antsika rehetra nahalala ka naneho fiaraha-miory tamin'ny fahoriana izay niatra tamin'ny tena tamin'iny farany herinandro lasa teo iny. Izay no ela fa hitodiako ary hitondrako izay arahaba izay ihany koa amin'ny anaran'ny mpijery ny fandarana imaso imaso ny vahintsika Razakary Manana Ferdinand. Ny voasoratra ao dia hoe miaramila misotro ronono efa alaim-panahy ihany a hametraka anao amin'ny laharamboninahitra misy ianao a jeneraly ao amin'ny tafiky na dia efa misotro ronono aza dia ataoko fa fanajana ny miantso anao amin'izay anaramboninahitra amin'ny mamanamboninahitra ambony izay tsy dia haiko loatra moa efa maninona ianao no diso manetry tena loatra amin'ny hoe aza ntsoina hoe jeneraly a fa dia miarabanao a ny fandarana imaso imaso. Miaraba anao tompoko andriamatoa heriverako jananany miaraba ny malagasy zay manaraka an'izao fandarana izao ary nanatitra koa zany ny fiarahamory aminao amin'izay fahorinana azo anao a nandritra herinandro tamin'ny herinandro iny. Mameraka fantaniana ianao hoe fa maninona no teny fotsiny hoe miaramila fa tsy ohatrany hoe tsy jeneraly. Ny antony dia tsotra raha omena lanjany sy voninahitra zany atao hoe jeneraly zany tsy natahotran'izao le jeneraly nisy anaky enina izay no nosamborona tamin'ny Apollo 21 ary tamin'ireo jeneraly ireo misy efa prime ministra taloha efa ministra taloha misy ny directeur de cabinet na secrétaire d'état tao amin'ny gendarmerie fa dia natahotrany tsy misy mihitsy zany mahajeneraly zany fa dia mendotevana ohatranyireny olona dia tena efa jiolahy tena jiolahy mihitsiny a no anaovana an'ilay jeneraly ko zaho hoe tsisy valerina ne zany la jeneraly raha izany zay noho zaho hoe tsy hitako za iambona hoe jeneraly rehefa ohatran'izany any ny fanaovana an'ilay grady le olona tsy fampaninahy fa le grady mihitsy zany no mampalelo ako a amin'izay fihetsika izay. Fa raha iverenana kely ny tantara inona zany no mety ho fiampanganana reo tao anatin'le raharaha Apollo 21 ka nahatonga ny hoe fandroizana anareo? Dia nampiangaina hoe nitetika moa no filoham-pirenena ary anongam-panjakana niaraka tamin'ny olona hafa rehefa natao moa ny fitsarana ary rehefa nianona izay dia voaprofo fa tsy nisy na dia ray minitra koa raha fieritrereta tsisy fivoriana tsisy ninona mihitsy any zany hoe famonoana izany ahoana koa moa ny fomba hamonoana filoham-pirenena olona tsy mahana miaramila tsy mahana basy tsy mahana vola fa dia fahitako azy dia fa niendrikendrehana fotsiny a any anay a zay na noeverina angamba fa miady mafy mba tsy hipetrahany na fametrahana tanytandalana efa ahafahany vaoka malagasy misitraka ny arena eto Madagasikara sy ampandrosoana azy ka dia zay no natonga an'ilay izy moa dia efa vita moa iny fa dia zay tazonina any am-ponjany moa ny sasany moa dia navotsitra madiodio a ka dia efa tsy tenenina ntsony tsy averina anareo enina amin'nyrahalahy afaka madiodio ao daholo ny anaky dimy anaky efatra afaka madiodio ny tenako dia nafahana noho ny fisalasalana fa ny jeneraly Ramahatra dia sursitera dimy taona nefany a dia olona tsy misy mihitsy ny fieritreretana dia kely aza
anao an'izany asany fa noho ny fanaovana analizy ny raharaham-pirenena sy fitenenana zavatra nitranga zay tsy mandehany amin'izay tokony ho izy a noho natonga an'izay zavatra zay. Zany hoe fa nisy fanehokevitra nataonareo zany matoa nisy ny fisamborana sy fakahana ambavany so dia anahirana amin'ity resadresantsika mianaka eto ty mantsy azyginona moko zara fantatry ny olona ane zany andre matoa heriverakoto zanany tsisy zavatra afenina fa ny filazana fotsiny hoe to be dabe loatra ny arena voaboaka eto amin'ity firenena malagasy ty na ao ny volamena ao ny tadiavina fangalana ny arenany tsimororo zay tokony ho ampiasaina mpandroso ny firenena sy hahafahan'ny malagasy miaina tsara satria fantatra tsara mihitsy io tsimororo io fa dia ahafahantsika mampandroso ny ty malagasitsara ty mihitsiny a raha ohatra ka mitra amin'izany isika eo amin'izay lafiny io fa ny hokevitra izay tokoa manana ny saty amin'ny fe azy ny onivon'ny tafika ary matetika azy moa ny antsoany azy amin'ny teny frantsay moa de hoe la grande muette zany hoe hery lehibe zany grande nefa alahatra amin'ny olona moana tsy afaka iteny na hoe tsy afaka mitenina tsy ampitenenina rehefa amin'ny fotoana ohatran'izao nefa ianareo a ataoko fa malalaka tokoa amin'izay fanehokevitra izy satria fa miverina ve ho isany eo ve miala tanterako anatin'ny tafika rehefa amin'ny fotoana ohatra zao azadiny fa zany hoe miaramila zany mamiaramila azy aloha dia citoyen izy a part entière manana ny heviny izy ary eo ampiarinasa izy a no mety tsy manana alalana aneo hevitra apahibe maso fa tsy misakana azy mihitsiny zany eritreritra momba ny firenena indrindra moa ny manamboninahitra satria fantatrantsika tsara fa ny manamboninahitra dia manana ny devise manao hoe ho an'ny tanindrazana ary mahatonga an'izay hoe ho an'ny tanindrazana zay dia manana ny heviny izy raha ampiarinasa izy oa de lazaiko hoe la grande muette me tsy misakana mihitsy zany manana ny heviny zany hoe zay le ataoko hoe amin'izay fotoana zay hoe ils ne font que penser leurs idées arrivé un moment il faut vivre ses idées ary zay hoe il faut vivre ses idées zay a rehefa tonga amin'ny toerana general zany efa manana safidy izy amin'izay fotoana zay na anoy ny asa ao amin'ny miaramila na koa eritreritra anompon'ny tanindrazana ny firenena any amin'ny teorakafa azadiny fa ny ao frantsay irery no miaramila no tsy manao loatra politika na de efa hita azy amin'ny taona vitsivitsy zay fafa misy generaly efa manomboka ihany reny général de villiers chef d'état major des armées tao frantsa fa ny eritreritra ilatsaka filoham-pirenena tao frantsa fa ny amin'ny teorakafa indrindra ny états-unis zany atao hoe président république zany ka tsy nanao ny raharaha miaramila commandant suprême des forces américaines commandant chef de tsy de mahazo loatra milatsaka amin'izany président zany satria io a zay raharaham-pirenena zay de tsy maintsy ianarana zay hoe fitiavana ny firenena zay a ka amiko tsy tokony ho sakanana mihitsy ny generaly aneo hevitra amin'ny toerana misy azy a satria ho an'ny firenena ho an'ny tanindrazana zay indrindra ny tena teny filamatry ny manamboninahitra zay moa nataonao ntsipihanao mazavany hoe ho an'ireo ampiarinasa fa ho anareo efa misotronono moa le filazantsika azy zany dia mivaraka zay ihany keo any fahafahana maneho hevitra ary zay indrindra no antony anasananao io satria zao raharaham-pirenena izao raha nanonona ny data ty ariam-pindohana hoe fa valo ny volana novambra ny maikajy dia mahita hoe valo andro zany sy digatona ny 16 novambra zay daty voatondro ny lalàna na sipanitsiana fa anatanterahana ny fifidianana ny filoham-pirenena araka ny voalazan'ny lalàm-panorenana rahateo misavorovoro tanteraka nefa nytoetra raharaham-pirenena raha tsy ilaza afa-tsy ny androany tamin'ity alarobia ity zao a nisy ny nitoy
Ny fampielezan-kevitra aloha zany ho an'ireo kandida telo ny larana fahatelo faraiky ambin'ny folo ary ny fahatelo ambin'ny folo a zay ao anatiny zany hoe fampielezan-kevitra izany. Etsankilany kosa mbola mitohy ny fampielezana hevitra ataon'ireo kandida folo, tsy ataoko hoe sisa satria maro anisy zany raha mita amin'ny telo. Ka ny famotoana tamin'ny vahoaka teny mahamasina teny a tamin'ity androany alarobiity ireny moa horesantsika horesahana ihany amin'ny fotoana mahamety azy a ny anatiny fampahalalam-baovao a ny zavany tranga fa androany ihany ko a andeha antenaina fa hitondra vokatra ny fampiatsoana ny kandida na solotena ny hay nataon'ny au niveau-ny FFKM hitambarana amin'ny filohana androm-panjakana ny anteny miheram-pirenena zany a dia antenaina hoe afa dingana tsikelikely makany amin'ilay famahanany krizy zay kiva ao anatin'ny herinandro ve a mipetsaka amin'ny teny hoe kelikely finoana ihany ny tena. Amina famahana krizy ohatra zao a dia misy keo a ary nisy zany tany aloha tany e eto ianao ararotiko ny maheto anao a hanazavana ametrahana ny fametrahana ny antsoina hoe directoire militaire rehefa amin'ny fotoana ohatra ny inona moa ao anatina toedra raha mafana korontana krizy politika no iza no manapa-kevitra hoe horaisinay miaramila ny fahefana apetraka ny atao hoe directoire militaire efa ny ainany zany mibetsaka ihany ianao a zao vampotoana misy atsika zao ve azo eritreretana an'izany generaly maromaro zay fantahina apetraka ao zay anaoko erakotsany alaintsika tsiraray avy zany le izy zany voalohany eo amin'ny fampielezan-kevitra arak'izany teny malagasy tsotra izy zany na ireo kandidatelo izy ianao manao le antsony hoe propagande larana fahatelo fampielezan-kevitra zany amin'ny teny malagasy larana fahatelo faraiky ambin'ny folo ary fahatelo ambin'ny folo a dia manao fampielezan-kevitra alany azy a amin'io fifidianana afaka valo andro io ny ao amin'ny ankilany koa dia fampielezan-kevitra anazavana amin'ny vahoaka malagasy a amin'ny communauté international ny mikasy indrindraindrindra zay fifidianana everindra zareo hoe tsy milamina satria ny manodidina n'ilay fifidianana dia marobe ny sakatsakana tsy azahoana fifidianana madio na emitra herinandro olo izy ary manontany tena mihitsy amin'izay hoe fanamorana azy herinandro zay inona moa ny antony nanapahany ACC hevitra anemorana azy herinandro ary anjarany ve anjarany ACC ve mamoaka tata mety anjarany le izy ary zavana hoe anjarany zay tsy maninona mihitsiny satria nisy fangatahana natona plasaka anankiray a dia na hemitra herinandro fa le herinandro ne manairana saiko hoe fa maninona ny herinandro maninona ny tsiroandro maninona ny tsiray volana satria raha tsisy an'iny zao a efa nanginotsika androany fa tokony ho rapitso hoe sorokely baza nanapahany ACC hevitra fa ahemitra ray herinandro le fividiana zany hoe zany raha ny fahafantarako azy a za citoyen kelty dinosaure ozy moa zareo tanora efa sous citoyen fa tsy citoyen tsony fiverako azy dia ny raisina ihany zany lay faratrany kandida andro robel dia zay nanemorana azy herinandro kanefa ny le sertika médical milaza fa ray volana ka raha ohatra amiko zany raha logika ny ACC dia tokony tazona le ray volana angatnana tsy fahazahoany andriamatoandro robela manao an'izay propagande zay a dia hitako logika fa le herinandro mihitsy amiko zany tsy hitako mihitsy ny hoe inona ny logika nanemorana an'ilay fividianana ho herinandro a fa tsiray volana araky ny certificat médical nataony ny professeur agas teto madagasikara mbola namafisiny ilay mpitsabo any maurisy a nomena teto ka zay zavatra zay koa manahirana sady
tsy azotsika tokisana ve ny manapahaizana malagasy rehefa miteny an'izay le professeur hoe ray volana tsy afahanany dia arakarak'izay na moanao azy a fahatramin'izao koany dia tsy azoko mihitsiny le herinandro ale matoerivirakotsana tsy azoko mihitsiny zay zany mitrasika an'iny a le fampelezan-kevitra ataon'ny kandida folo azadiny mihitsiny fa nanaovan'andriamanitra ny olombelona dia manazoa tsy azo lavina mihitsiny zon'ny olombelona ny miaina ataontsika amin'ny teny frantsay hoe la vie ny manana fahafahana ary indrindrindrindra ny mitsatsaka ny fahasambarana averika ataoko amin'ny teny frantsay zava la vie la liberté et la recherche du bonheur fa rehefa ireo zavatra nomen'andriamanitra ireo no tsy tanteraka ireo tompony andraikitra zay manadidy anatanteraka ireo a dia ma afaka manao a ny fihetsiketsehana rehetra ny vahoaka anasorana ireo olona zay tsy natanteraka an'izay tanjona izay amin'izao fotoana izao misy apahan'ny malagasy mieritreritra fa tsy tafiditra mihitsy zay zavatra zay ka manao fihetsiketsehana ny an-dalambe izy amin'izao fotoana izao sasany hoe miteny manam-pahaizana sasany miteny hoe rehefa manao fihetsiketsehana an-dalambe dia tsy maintsy darohana lacrymogène izy moa milaza hoe nahitan'izany hoe any États-Unis sy ny namany sy any frantsa zaho indray miteny hoe tsisy afa-tsy ao frantsa sy any amin'ireny état autoritaire ireny no midaroka ny olona mpanao fihetsiketsehana fa raha any États-Unis sy any angletera rehefa mietsetsy ny olona dia miodikodina eo mitondra bandrôlina mitondra pankarde dia mampiseho hoe zavatra takiny a fa tsisy mihitsiny a midaroka an'izany mpanao fihetsiketsehana zany zareo tsy misy amin'ny atrangotra izay hoe any any États-Unis any angletera tsisy dérapage tsy ny miodikodina eo fotsiny ny olona manao an'ilay pankarde dia mamaky fotsiny izay mamaky an'ilay izy a ary raha zany ny tena atao hoe fanehokevitra mazava avela zay de atao hoe liberté zaka le hoe zako hoe zon'le olombelona eo anatrehan'andriamanitra nomen'andriamanitra n'izay liberté zay liberté zay a ary ao anatin'ny lalam-panorentsika malagasy dia mazava tsara mihitsy hoe liberté d'expression liberté de se réunir liberté de manifester sinsisa sinsisa zay le liberté zay foana tanteraka mihitsy amin'izao fotoana izao ka raha ny sitsy ny vahoaka raha ohatra mangataka ny amerenana an'izay zay zavatra izay zay zany mikasikany atao hoe tsika hoe fanehokevitra amin'ny avy amin'ny vahoaka malagasy maro ve izy ireo raha jerenako aloha ny samy maro ny nanekilana ny an-daniny ary fa hoe ny anyreto folo reto dia eto Antananarivo ihany na misy metsetsy anga koa ngamba nareo ihany mamoaka ao amin'ny vaovao fa amin'ny télévision maromaro hitako fa misy fihetsetsehana ny ambenivohitra any Mazanga any Diego any Fianarantsoa any Thomas na efa midina hatrany amin'ny distrika ny hetsika na zay nareo mamoaka ny vaovao dia zay moa manaraka avao satria Antananarivo a dia mihevitra izahay fa ny mpanao gazety sy amoaka zavatra laingana fronina fa zavatra tena misy a ao anatin'ny déontologie ny mpanao gazety koa moa izany zavatra izany eo amin'ny famonjena na ny fidirana ao amin'ny 13 mai le ramse hitako antso maraina moa ny laza fa tsy azo avela hiditra ao amin'ny 13 mai ny collectif de candidats satria anongam-panjakana satria araka ny tantara dia eo amin'ny telo ambin'ny folo mai foana no fanganana ny fanjakana hatramin'izay raha ohatra moa zay no izy fa maninona no sakana tsy hiditra ao amin'ny 13 mai ireo olona ireo olona izay maneho ny heviny nylaza izy fa zone rouge ny 13 mai le zone rouge raha nanaraka tamin'ny sabotsy a to tonga hatrany andravoangy hatrany an-tany mena zany zone rouge zany makony fahafantarako azy ao any miaramila dia misy délimitation
misy demarkage, misy hoe manomboka eto natao hoe zone rouge. Ara tena zone rouge ny 13 mai zone rouge hoa dia arovana amin'ny fitaovam-pirindina misy bala réel. Tsy ny atao hoe zone rouge efa ambenana ny zone rouge ary efa zone rouge ka miditra ao anatin'ny zone rouge ianao a tsy misy intsony ny sommation fa tonga dia mitifitra a bala réel. Jere anefa ny amin'izao fotoana izao tao baton ihany no entiny ny ireo mpitarin'ny filaminana eny amin'ny 13 mai ka zone rouge ve izy io sa tsy zone rouge a fa tokony fanjakana no hametra tsaran'izay a dia asiana marika ahitan'ny vahoaka azy hoe manomboka eto dia zone rouge ka aza miditra eo fa dia tonga dia mitifitra ny mpitandro ny filaminana. Zay koa ny fahafantarako ny zone rouge a amin'ny fahafantarako kely moa amin'izay zavatra izay. Raha ohatra ka tena hoe andamina zay hoe atao hoe mpitandro ny filaminana dia anome ohatra kely ianao a satria niainan'izany atao hoe raika amin'ny 5 sy arivo tamin'izany fotoana izany i mbola teo an-toerana ny Prime Ministre Ramahatra Victora nosoloany Prime Ministre Razanamasigy a dia rehefa anao fihetsiketsehana ny rivel avy eo amin'ny 13 mai dia mivory isan-kariva miteny hoe aizana ny lalana lehiny dia rehefa tonga ny ampitso maraina dia tena manao ny asa mitandro ny filaminana mihitsiny ny mpitandro ny filaminana satria miankadre an'ireo mpanao fihetsiketsehana mba tsy hisian'ny olona avy any ivelany a anakorotana sy androba eo amin'ny fiarahamonina. Izay ngeny nampilamina 91 ary indrindra azo tenenina angamba hoe ny tompony andraikitra tamin'izany fotoana izany andriamatoa Ratsiraka dia olona manana ny fahalalana ny fahendrena sy ny fahaizany a ny Prime Ministre Zanamasy sy ny Prime Ministre Victor Ramahatra ary professeur Zafalibera olona samy manana fahalalana sy ny fahaizana koa ka azo natorotsana satria olona mampiasa saina izany ary ny tombontsoa malagasy irery a no zatranka ohatrany tehiteny ianao hoe tsy manana fahalalanany zany le fitondrany mpitondra ankehitriny lefa tsy manana fahalalana mimpiasitra ny malagasy zany hoe tsy mieritreritra ny malagasy satria azadiny mihitsy fa na ireo manao akanjo fotsy ireo manao akanjo loko orange eo malagasy taolo ireo ary na nisy aizany hoe tsy ataontsika hoe tsy fanarahan'ny arema ny hervel rahasalama tamin'izany fotoana izany tsy nisy mihitsy fomba fihetsika nataon'ny arema ka nao fiantsiana ny teo amin'ny 13 mai tamin'ireo hervel zao mandeha ny andanisy ny ankilany a dia manao fanahiniana iaona dia mifampidariko asy maanina eo soa ihany fa le farany teo zao hoe mbo nisy ny saina kely ihany la tao isorotao tamin'ny satria nyteny izy hoe alefaso ny fidiana vitan'izay de lasa izy nandeha ohatra mbony saina kely zay satria taloha misy zany tena midariko atomobile mandidy pneu mitsapoka olona efa tsy izy zany amiko zany satria samy malagasy. Zay zany ny azavaikely mikasika ny mpitarin'ny filamina ary indrindraindrindra raha mijery isika raha nanaraka satria tsara foana makina any zay andriamato heriverakoto zanany le ataotsika hoe vivre le présent à la lumière du passé pour préparer un avenir meilleur. Tsy maintsy manao jery tsotra isika amin'ny zavatra nisy tany aloha raha mijery tsika ny zavatra nitranga teto amin'ny Madagasikara dia isaky misy fifidianana dia misy foana ny fihetsiketsehambahoaka ny fiziriziriny eo amin'ny fitondrana ny zavatra tsy milamina 72
vita fividiana tsatatro telo volana sa roa volana lany 98% président tsiranana volana me dia nahongan'ny olona 75 iny mo famononany président Ratsimandrava 91 rotaka ihany koa teo amin'ny 13 mai 2002 rotaka teo amin'ny 13 mai 2023 rotaka eo amin'ny 13 mai noho n'la fifidianana foana zany hoe tsisy zahatra ny lamina mihitsiny zany a raha mikasika ny fifidianana ary zay indrindra hoe zara takiny ny raha tsy diso a ny kandida folo hoe alamino tsara kolony ary efa elaela ihany zay hoe andao tsika aloha hiditra ambony latabra boribory ametraka lamina na ny code électoral sy ny namandretretra mba hahafahana mahana fividianana madio sy mangarahara tsy natao nefa zany a dia zao ny vokany a amin'izao fotoana izao tsara zany raha ohatra ka ametraka apetraka momandrak'izay a ny lamina sy ny tontolo madio amin'ity fividianana ity mba tsy hiverenany intsony fa mijaly na ny vahoaka na ny firenena manapaka kely anao moa le fantaniko teo moa zany a fa hoahemotro ary aorindrina koa satria everina hoe mety ho vahaolana ve la resaka hoe directoire militaire fa zavatra afa mihitsy aloha ty fantaninanao ty arako izay nyangianao zay hodinganiko koa ireo vahaolana hafa nyteneniko teo a ny an'ny FFKM ny fianakaviambera isam-pirenena ihany ko a tsy hoe mitazapotsiny a vao tamin'ny asapotsy teo ny nisy ihany ko ohatra ny fivorimbetsiara-potoana teo anivon'ny sadek tamin'ny lohandatany angola zay nametrahany eo amin'ilay atao hoe fehikevitra zany ao amin'ny teboka fahafolo a ny hoe mba hizoran'ny fifidianana ara-dalàna anatin'ny filaminana ny eto Madagasikara asainy amin'ny repoblika demokratika ny congo ny zavatra hitako ihany ko fa iverenako le resaka hoe fampelezakevitra zay tsy resaka tsy de tena fototresantsika eto fa mba tsitsitsitsiaritra ihany amin'le hoe amretsy le telo manao fampielezakevitra propagande aza mbola misy karazana endrika hoe tsy tena mitovy ny chance zany a na ny traitement égalitaire ny tiako atongavana satria la tsy hoe nahare fa manany atao tanako any koa ny taratasy nalefa ny seni ho an'ny kandida fahatelo ambin'ny folo zany a mametraka ny hoe tsy azo alefa ao amin'ny ainao manjerim-panjakana ny fampielezakevitra zay efa nomanina ho atao a nefa voalaza tsara ao anatin'ny lalàna zany a lalàm-pividianana ary taminanao ny antsapaky ny larana dia hoe io ihany koa ny larana fidirana ao amin'ny ainao manjerim-panjakana fa rehefa natao zany le izy a dia hoe ay ianareo mandika ny andininy fa 750 ao amin'ny ny lalàna fehizoro a 800 tsipika ohatraohatra 8 tamin'iraiky ambin'ny folo me 800 zay mametraka an'izay hoe tokony isy hatrany a fifanajahana ao anatin'izany fampilezakevitra any dia zay zany nisan'ny motifa na antony a tsy hahafahana mandefa ny fampilezakevitra zay faritan'ny lalàna anjara fampilezakevitra ao fa avelatsikano a zany fa ny any zany a ny satria resaka tafika andao resahany tapakezina rehefa to erinako zany amin'la resaka sadeky afa nisy résolution na boka ny sadeky ary miteny ihany izy hoe aso ny fividianana ataovy ny fividianana kanefa ny ho anahy inona na atao hoe fividianana aloha ny fividianana dia anakitelo pendant avant pendant et après dia anjaran'ny sadeky no manaraka amin'ny zany fividianana zany avant milamina ve ny fanomanana zany fividianana izany alohan'la andro andatsambato ary raha mahita izy fa tsy milamina dia tokony tsy ekena mihitsy ny fanaovana fividianana rehefa tonga la fandatsambato ka mahita izy misy zatra tsy mipetraka tsara ao anatin'izay fividianana zay dia afaka manao fehikevitra koa izy hoe tsy nandeha tamin'ny rariny ny fividianana iny après la fividianana koa
rehefa ohatra mahita nyzatra rehetra satria izy nanaramaso izy ake ohatra tsy manaramaso fa toatra mitsangatsangana fotsiny zay sadeke atsena tsy fantany tsara mihitsy a inona ny zatra mitranga eto amin'ity fireneny ity ny olona zay azo ataotsika angamba hoe afaka manaraka akaiky ny fifitiahana dia ny andro masony FFKM ireo ONG inao fiarahamonina malagasy a ao ny inona moa ny kaimefikondra hoe ny maromaro izy ireo a zay anaraka ny anina kanefa matahotra sao atao hoe mitombona azo raisina fa tsy mitombona foana ny zavatra reo ireny a ka aleoko ny apetraka tsara daholo ny lalàna rehetra mitsatsy an'izay fifitianan'izay a mba tsisiny afahan'iza niza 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 hoa manda izay valiny eo azadiny fa averiky indreo mandeha fa tamin'ny 72 lany 98% andriamatoa filibertsirana fa roa vola taorina dia nisy ny fitsetsehna na mandeha eo amin'ny 16 novambra io ka ataontsika hoe misy olona anankiray olana io dia mety zaho a mieritreritra mety tsy hoekeniny vaoka dia isy indray fihetsetsehna dia hokorotany eto indray antsika mandritra ny firoa tsy aloha ve dia nyzao dia diovina n'la manodidina an'la fifidianana mba ahafahantsika miditra any amin'ny tena fampansoana ny malagasia sy madagasikara tena ho akisako a la resaka fidiana satria misasaka sady fotoanantsika mianaka le tena tsy natongava nefa la anjara toeran'ny tafika sy mpitandro filaminana anatin'ny toedra raha ohatran'izao teneny nombieny ombieny teo manao fa somary nyresaka ihany a zava-misy a tamin'ny hoe fikasana hitra amin'ny kianjany telo ambin'ny folo mesy ny sisany tamin'ny sabotsy ohatra teneny ombenombeny hoa le hoe tandroka aro ny vozona zay efa ataony sasany sanatria to hoe tandroka lasa manoto vahoaka misy miteny indray hoe tandroka aro ny trozona fa tsy vozona asa mo iza ina ny tianao teneninao anatiny zany rehetrany fa ny ah zany ny fanamariako a ary tondrako ny fantanina aminao a ngamba ny angiako le fanambarana nataon'ny vondrona mpisolo vava am'le fikambanana atao hoe manda ho an'ny lalàna sy ny demokrasia voanivoaka afako maly izy iny a mametraka tsara mihitsy mampatsiahanga ambe hoe tandremo ry mpitandro filaminana fa misy voadikanareo a ny amin'izay voalaza ary mety azonareo sazy zany a amin'ny fandikana zay voalaza ny andininy fa raiky amin'ny telopolo fa efa raiky amby efapolo sy telonjato ohatra amin'ny lalàna famaizana eto amintsika fa indrindra voalazany ihany koa amin'ilay fampiasan-kery a la resaka hoe voalaza nge zany eo amin'ny satanfeny miaramila ny andiny fahasivy moa tena tsipiany ao mbazavao aminay hoe la teninay hoe ina le hoe bayonnette intelligente tsika tsy mivoaka amin'ny zatra nylazaiko ho za hoe vivre le présent la lumière du passé pour préparer un avenir meilleur raha mijeriny tantara isika roa amby fitopolo dia azadino fa ny vahoaka teo Analakely no ny antso ny miaramila andamina ny raharaha teto amin'ny firenena nitra nampidiry ny vahoaka zany nangatahan'ny vahoaka ny miaramila andamina ny savorovorona izy teto ary raha mahatadidy sy raha hoe raha tsy mahatadidy fa lazaina amin'ny tanora sy ny anina hoe ny eferesy tamin'izany fotoana izany polisy ane zany aloha tsy mahinna koa fa aleoko azavaktsa le feresy a no nitifitra teo Analakely ka nisy ny maty tsakitsaky zato arivo zay rehefa avy eo mampalahelo mampalahelo satria reo eferesy eo nanatanteraka baiko dia ny mampalahelo a tena anjehny vaoka tetaninarivo ny eferesy farany farany noravana tsy nisy tsony a izany eferesy zany zay nataoko hoe verena foana amin'ny tantara jereo fa dia ny miaramila zany ny 72 ny 75 a nisy ny directoire militaire ka exceptionnel satria maty ny colonel Ratsimandrava donc tsy maintsy nandray ndraikitra ndraiky io fanoloanyindray ny miaramila nametraka an'izay directoire militaire izay a nandamina ny raharaha fa fotoana foy fotoana foy fevrier tamin'ny jona fa izay ihany nanao hoe directeur militaire zany tamin'ny zany hoe rehefa misy directeur militaire zany dia tena fa mamayvay a ilay raharaha eo amin'ilay firenena fa raha miresaka tsika ny 91 mbola ny miaramila ihany
teo ambanin'ny baikony prime ministre Zanamasy no nandray ny andraikitra hoe aa oka kosa koa ny fahefavaly volana nijanona andraran'ny firenena tsy mahazo mivoaka ato intsony ianareo a raha tsy milamina raha tsy mahita ny fifanarahanareo mpanao politika nareo aloha ny amin'izay indrindra amin'ny tamin'ireny fotoanyireny mbola sady plus gradé no filoa ambonin'ny tafika ilaya filoa teo amperinasa tamin'izany fotoana zany ny ala taminy ve zany ny tafika ka naka n'la toerana ataotsika hoe ela ny elam-panahy ranomarazony tafika atao ve zany ranomarina de tenezay mihitsy satria tsy hoe tsy tenezay sady zay ihany tsy azo lavina mihitsy fa ny président ratsiraka tamin'izay fotoana zay a dia mbola chef suprême des armées satria mbola izy no président en exercice nefa ny prime ministre Zanamasy no nomena fahefana feno andamina andraraham-pirenena satria mbola nisy ny teo amin'ny 13 mai rehefa ny vorovoro tao amin'ny lapamahazoarivo ny prime ministre Zanamasy ny mpanolotsaina vitsivitsy niaraka taminy dia nanolotso nanosokevitra taminy hoe aa aloha mihitsy indreo a idina ifanarahana eo a fa tsy mahazo voaka ao izy a raha ohitra ka tsy misy mifanarahana amin'izay fivoriana izay de nisy ny raiky amin'ny 30 Oktobra azavaiko aleoko ny azavaiko tsara mihitsy fa manjara diso ny tantara mankony rehefa zay ary nitapaky ny prime ministre Zanamasy eny ary fa hoekena de tao amin'ny saint michel ny saika anaovana ny fivoriana de tao ny saika idina ireo mpanao politika fa lay ministre tamin'izay fotoan'izay a tsy nanay tsy nanatanteraka an'la baiko dia nanapa-kevitra amin'ny prime ministre fa de tonga de nasorona lay ministre ny fiarovana de any soloana any olona generaly hafa de nomena baiko la mena Zanamasy baiko lay ministre tamin'izany fotoana zany hoe io zany a taterahanao a ny manidi ny mpanao politika ao amin'ny panorama ahafahana ma de ny lamina izy rehefa vao zany eo mandray ny andraiky ny miaramila satria ny miaramila sy nianarany hoe tafika malagasy fa tsy hoe tafi-pirenena na zavatra tafika malagasy zany hoe ny malagasy sy ny firenena aza indrindra ny hoe hoan'ny tanindrazana dia tsy mieritreritra fa tsy ny tanindrazana za miteny hoe aonarenla zakoa ozy ako hoe bon hoanay manamboninahitra ary za personnellement de mitey aminao hoe ny vaolombelona de mana zahatra anaki telo l'âme le corps et son honneur ho anahy zany tsotra fotsiny a oza hoe mon âme à dieu mon corps à ma patrie et mon honneur à moi zay zavatra nyenao a de ny firenenao no arovanao ajainao tompoinao fa tsy olona mihitsiny le olona tsy afaka misolo foana fa zay zahatra mitoetra ny firenanao a no tomponao donc zay le hoe mon corps à ma patrie atrany amin'ny hoe na ho faty azahko dia tsy maninona fa dia miaro a an'ity fireneko ity foana aho a ho an'ny voaka malagasy le ke ohatra ny hoe principe moa zany tsy principe zay amiko fa tenatsy tsy principe ny anava zany nyzany anyanao ny anao izy anao zany zavatra ny anaratra zany a ary nitaizaina an'izany a tamin'nyzambona ny ahitra manamboninahitra fa le zava-misy ny ano irazako an'izany fa tsy ahitsainao velively akoatra sanatria fa hoe tena fanompoana olona no eto fa tsy fanompoana tanindrazana za ndray ozy a hoe raha ny miaramila ho a zaho a miaramila tsy afaka hitsaran'ny zavatra fa za miaramila raha ny miaramila dia mahafantatra ahko fa mitoetra ao anatiny eo izay hoe fitiavana tanindrazana zay na ohitra aza hoe sanatrian'zany hoa mieritraritra fa hoe tsy voarakitro zay vola be mety homena azy raha misy manome le vola fa anjaran'zareo am'izao fotoana zao rehefa ohitra ka mieritreritra izy hoe ny miaramila l'armée malagasy e l'image même de la souveraineté nationale fiandrianam-pirenena ny fahaleovantenam-pirenena ny ary araka nylazainao hoe tanykoarovozana kanefa aloha zaho hoe dernier rempart am'izao zahatra misy izao ary mbola mieritreritra
tsara zareo fa araky ny tantara, araky ny tantara zay efa naveriko teo, dia ny miaramila irery no antokana afaka mandamina ny rara mba hilaminana amin'izao toedrara izao. Rehefa ohatra ka iresaka tsika ny hoe maintien de l'ordre, za moa io zavatra io koa manerina satria atramin'izany any efa tsy d'accord amin'io. Ny fanaovana maintien zany atao efa mpitandro ny filaminana ranomarina ho a andrenivohitra, dia ny polisy kony a ny voalohany indrindra satria ny polisy ao andrenivohitra zay ny asany. Raha ohatra sanatria ka tsy milamina fa débordé ny polisy, zay vao tokony militra ny gendary. Raha efa débordé ny reo olona reo andian'olona andiana ery anakireo zany, zay vao ampidirina ny miaramila. Ka rehefa ny miaramila miditra dia efa fampiasany, satria zany miaramila zany ahina moa ny atao hoe miaramila, miaramila fanamina basy. Da zay fanamina sy basy zay ny malagasy irery ihany, ny olon'ny vahoaka malagasy ny manome alalana an'ilay miaramila, anao an'ilay akanjo sy ampiasa an'ilay basy, na ohatra izy indrindraindrindra manana puissance letale lay basy. Dia iny noho ny vahoaka malagasy nampiasan'ilay miaramila an'izay basy sy akanjo zay a, fa tsy afaka manao an'izay izy. Rehefa miditra miaramila zany dia tena efa raragoavana zany io raha raha io. Fa nanomboko viana moa ny sinty hoe état-major mixte. Za koa dia tsy tadidika izy io fa zaroko zany a, zay tamin'ny anina miaramila zany tsy manao maintien de l'ordre mihitsy. Tsy izay tsy natao hidarika ma civil, tsy natao hidarika malagasy, izahay ny asanay dia ny miaro ny malagasy ary miaro ny malagasy amin'ireo fahavalo a mety miditra ny Madagasikara. Zay ge ny asan'ny miaramila ary nahatonga ny miaramila raha ohatra sika mieritreritra tsara mihitsy ny hoe namorona ny radama voalohany ny atao hoe armée de métier, satria taloha moa dia tsy maintsy manao miaramila, kanefa ny radama ny eritreritra hoe aa manjary tsy mandeha ny fambolena, manjary tsy mandeha ny fiompiana, fa aloha asiana miaramila da iny ty matianina. Dia nangataka ny vahoaka izy teo andoaly hoe mety aminareo ve raha zao zao. Dia napetraka ny miaramila matianina tamin'izany fotoana izany hiaro ny firenena malagasy. Zay natonga ny ka tsy hiaro ny radama fa hiaro ny zay mihitsy namorona an'izay, satria olona nandehana mieritreritra hoe fa ngamo misy hoe miaramila natao hiaro olona anankiray. Zay le averiko za hoe justement, satria zay le état d'esprit zay iny nanomboana hoe teto Madagasikara radama voalohany namorona zany atao hoe tafika malagasy. Dia zay fisainan'izay zany a no tsy maintsy mijanona eo amin'ny fomba fisainany miaramila. Ary amin'izao fotoana raharaha misy izao dia tokony na toka zao zay le miteny hoe tokony manko dia efa tsy atao zay, fa amin'izao fotoana zao tsy maintsy mandray ny andraiky ny miaramila andamina ny raharaha. Tsy andao directeur militaire ho a, fa ameraka tsara mihitsy ny hoe zany atao hoe souveraineté nationale, ameraka tsara mihitsy zany atao hoe dernier rempart, ary andamina ny raharaha ny firenena anome an'ireo zay everiny mpandinin-draharaha na ny syndicat io na mpanao na fiarahamonina malagasy io na ny anina io an'izay andamina nyity fividianana ity sy ny raharaham-pirenena rehetra. Fa aminao ve zany jenerala efa tonga eo amin'ilay dingana hoe tsy voafehin'ny polisy? Asa moana nisian'izay tamin'ity a, ny préfet moa zany manao ny ataony eo a, manome paiko a, fa niditra ihany koa ny zandary. Dia efa tonga eo amin'izay stady zay ve tsika hoe tsy voafehan-drareo ka mety ilana ny tafika amin'izay? Satria atreto aloha raha ny fahitana ny zava-misy a, ny zandary ny tena lasa ampiasaina ho zay moa na teny ampiasaina, dia ampiasaiko eto hoe herim-pamoretana an'ilay hetsim-bahoaka, raha ataoko hoe vahoaka akory. Mampalelo zay lazaina zao misy heverako tozanana, satria tena marina tokoa, satria raha mijery an'le vahoaka maro de maro mihitsy ny efa menimenina. Ary ohatrany milasa saina ako hoe
dia les gendarmes 2023 ve no lasa efferes 1972 ho halam-bahoaka ary ho anjehin-bahoaka. Zavatra manahirana an-saiko koa dia tamin'ireo gendarme ireo zay fantatro tsara fa manana ny fitaovana rehetrarehetra na fanamina io na basy io na inona dia nahita gendarme manao akanjona gendarme a kanefa tenis nanaovany dia ohatra hoe ohatra hoe hatramin'novina ny gendarme no manana tenis fotsifotsy nefa nandeha opération sur terrain fa tsy rangesa andeha anaovana tona ny lasa saina hoe so dia mbo tsy gendarme ary tony fa nomena akanjotsy lasa mampieritreritra mihitsiny a ao amin'ny facebook eo moa dia efa misy milaza mihitsiny fa milisy ireo dia zany ve dia ekeny gendarme ohatrany malahelo ako satria raha nahitako an'ilay izy a satria nalaina sary ary mipozy mihitsiny zareo a dia tenis fotsifotsy nanaovany a me tena sura fa tsy gendarme fanamina vaovao indray zany dia tsy ao anatin'ny hoe discipline sy ny filazan'le ranga hoe arme d'élite le gendarme satria raha ohatra ka arme d'élite dia tsy izany zany manao tenis zany fa tsy maintsy hanjersa no anaovan'ireny gendarme ireny mampalelo aho ah satria lasa alina an'le vahoaka le gendarme ary engany ho a ka tsisy ny 72 fa nisy tantaraiky kely aminao a di zatra nampalelo zavatra tamin'izany moa mbola tsy dia nisy ty télévision loatra tsy nisy ny facebook tsisy ny an'io fa nisy eferesa anakiray nampalelo mihitsiny a avavy nanao congé izy tsisy zavatra fatany tranga teto Antananarivo a ny avy ny ala taxi brosy tonga teo Ambohijatovo izy a ny olona efa fomboraka daroany olona moelon teo izy a maty teo aza hitako ane ka ho tonga amin'izany a ary enganefa tsy ho tonga amin'izany fa ilamina ny raharaha ary ijoro ijoro ny miaramila dernier rempart tariko tandroka ary vorona représentant de la souveraineté nationale ametraka ny lamina tsy sy ny korota ty amin'nyity firenena ty afahafa ve zao lojikako zao hoe mandray baiko ny gendarme satria tsy tokony ho adinoina fa ny filoham-pirenena mpisolotoerana ankehitriny arak'izay ambaran'ny lalam-panorenana gendarme ny azadiny fa ny fanaovana raharaha eo amin'ny maintien de l'ordre dia misy convention maromaro zay tsy mantsarahana ary indrindraindrindra moa ny resaka zon'olombelona zay hoany atao hoe mitandrema tsara isika amin'izao fotoana zao afa ny taloha afaka manao zay tiana atao iny zao nyvoaka tamin'ny tambazotra le polisy nyvoaka ao anaty tômôbila dia tonga dia namely big boss ny akizy nandalo nisy telo lahy sa efa da zany tsy izy zany iny zao le tsatro madama angamby iny le nandaka an'la tovilahy zay ny ataoko hoe mitandrema amin'izao fotoana zao fa vao misy zatra diotandreminao e ny olona sa le mpitandrofilamina le mpitandro filamihana le mpitandro filamina satria efa sangy mihoatra an'loha zany zavatra zany efa tsy izy intsony izy zany ny nampina raha fanarahako azy koa nam ny raha mijery ianao zay satria zany moa tsy arak'izay koa ny système français moa no tena zaraha ataontsika eto fa raha mijery ny le bobi any londre tsika raha misy manifestant izy ange tsy mihetsika miandry izy raha misy korotana izy vao iny izy mandeha flegmatique zay le hoe flegma britanikeaa dia tsy mikorotana mihitsy tsy miazakazaka tsy manao ininona a ohatran'izay koa ny anina tokony mijoro fotsiny eo ary zay fijoroany zay manenjika andrasokoandrasokoa azavaiko anao nytena izy zay fijoroanao tsy mihetsika zay a dia efa midissuade an'la olona tsy kotana fa raha vao ianao manenjika dia fanenjika zany dia tsy mpitandro ny filaminana intsony ianao am'izay fotoana zay fa mpanakorotana koa satria ianao ihany micréan'la korotana zany am'izay zavatra zay manahirana ihany raha hoe
zay le ataoko hoe efa malalaka koa mla fanehokevitra fa ianao anatiny no andeha ikali ilaza fa mety efa mpanakorotana indray mpitandro filami inatso moa zany filaminana misy eto ka zay hoa mbola averika aminao ihany a ilay sarita koa lay saritako hoe olona manao akanjo mangamanga nefa tenisy nanaovany ireny ange ny tena betsaka atao analakely angamba fahitako azy a akanjo mangamanga tenisy fotsifotsy tsy ambo zany a tsy zandara mihitsy zany rangaha na inona na inona amiko amiko tsotra mihitsy zany za araka nylazain'le rakaha hoe arme d'élite a zany arme d'élite manano tenue izy zany mana akanjo mipetraka dolidol na kasika na kasikety na pataloha na rangesa na bakirary na zay fitaovana rehetrarehetrany amin'ny eny réglementaire fa tsisy an'izany hoe olona anao tenisy zany mihitsy ny eny e raha tsy hoe olona vany avelan'ny zandarma ary magaga le akanjo anaovany aza nairay tsisy soratra ny eo an-damosina hoe zandarma ireo tsy maintsy misy soratra hoe asa gendarmerie inona dolo moa fiinona simoly izy asde tsadety misy soratra an'ireny tsy maintsyle corne lecorne fa izy tsy misy soratra an-damosina zay de efa mahatonga eritreritra hoe azay ny zako hoe reny olondreny eny karahamanady izy ko de manao zay fihetsika tsy mety rehetrehitra nareo aloko mpikara misy manan-karamba moa rehefa amin'ny tenanao mpikaramanady izyiny mpikaramanady de lay manamboninahitra ambony bife n'lay gendarmerie ve amin'izay mba hitena ohatra hoe ny secretaire mpanjakana miany gendarmerie mahafantatra an'izany hoe tsy izy ireo ka zay ireo koa mbola zahatra manaherana dola nga zany misy erakoty zany zany hoe resaka hoe seg zany e ny olona ny amin'ny eny amin'ny afa le gendar ny eny ampernasy zany mandanteraka mission ny segany hoe poste politika efa tsy poste commandement fa lehibe ny gendarma no manome baiko a man satria ny gendarmerie raha tsy diso ako no lehibe ny eo manaty de izy ny manao déploiement manome baika mandeha anatsy mandeha anaroa mandeamanaroa a le commandant le gendarmerie hoe mahafantatra atenaiko fa tsy fantany akolony atenaiko koa fa tsy fantany fa raha fantany angamba mety aryt hoe tsy mety fa tsy maintsy mandray ny andraikiny izyae tsy ahafaza ny olona rehetra ianao zao mitondra zafanazavana zany satria hitapoky hitam-pirenena ange zany fanamihina tsy ara-dalàna zany e dia ianao ve di hevitra fa tsy mahalala izy zay nge le natonga ny teny teo zanatri mamotsy fotsy ve raha miteny hoe amety endrim-panamihina vaovao mihitsy indray zao zany a ianao zany efa tsy aotsony ianao mety tsy maharaka fa za zany ge zao mety fanazavana azy de mety ho marina koa kanefa nazanaty zany am'izao fotoan'izao ahoana reny lakao zay lay fa eny lasa teny frantsay foana moa miaratsiny le izy hoe le pouvoir comprend inévitablement le libre jugement de la raison dere fitiavana le lasa any le izy hoe lasa ambony zany le fitiavana anio any ohatra ary mampalelo mihitsy satria miresaka fitiavana ny sasany kanefa ny ny amonindrindra non ka ny olana ange andray matoevirakoto zanany de zao hoe quand l'amour du pouvoir dépasse le pouvoir de l'amour de efa tsy ao zay ny fitiavana an'le efa tsy fitiavana antsony zany le zavatra zay ary mahatonga fomba fihetsehana sy fomba fihetsika eny fomba fihetsika tsy mifanaraka mitadiavin'ny olombelona ataon'ny manam-pahaizana mako zay zavatra hoe ohatra nefa tena mianaka tanteraka eo amin'ny tompona andraikitra le ataontsika hoe complexe du bris arrogance narcissisme
tsy fantoko isana ny olona efa mivoaka tanteraka amin'ny réalité misy eto amin'ity zary ity ary quitte même à sortir de la légalité pour rester au pouvoir. Zay le complexe du brisme ampalely fa fatonga any amin'ny sarotonzatsikzao satry moa maheno anao lasakelinarisy filôsôfika indraindray a mijery ny zava-misy tsika dia mamakafaky zay no atao aminatyla masoimaso fomba fijery ny fotoana nefa manapetra omeko minitra roa ianao a no telo a ametrahanao hafatra asanao amin'ny mpanao politika fa ny antiko kokoa amin'ireo zandrinao ao amin'ny tafika zandrinao amin'izay fitandroana filaminana zay zavatra roa ngamba any ho teneniko dia eny ireo zandry a de ireo mivorivoriga tsy roa reo koa hoan'ny miaramila aloha dia tsotra ihany mandraisy andraikitra aza diny mihitsy ny fa ho antsika manamboninahitra dia tsy manafa tsy fiteny lambatra tokany ho an'ny tanindrazana tsy hoandrakoty tsy hoandrabe fa ho an'ny tanindrazana ka rehefa miteny ny tanindrazana dia ny vahoaka malagasy a no maintsy nyzovotsika ka tsy maintsy isika zany mandray ny andraikitra amanany olana afa ny vaoka malagasy miady ato amin'ity firenena ity faharoa say ratsana ihany amijery an'ny famoronana akolafin'olonlahatsy akolafin'olonlahatsy mivory déclaration à gauche déclaration à droite ao reo le hoe olona ambony taloha misy ny prime ministre taloha hoe président ancieny taloha hoe ministre taloha hoe fa iny nandatonareo raka hatramin'izay tao a no zao nareo modombokamboka no an'izao soso a tokony efa taminareo teo dia efa nataonareo a ny lamina rehetrehetra mba tsisy ny zahatra miverimberina ohatra zao ny eo amin'ny taretiny ao amin'ny assemblée nationale misy olokelo misy any aoko zay ty virivri fivorivoriny tya sy famoakevitra fa tena aloha sisa ihetsika anaraka izay fanapaha-kevitry ny miaramila amin'izay fametrahana ny laminy izay a sy ireo syndika zay miaraka mitady ny vaaolana rehetra fa tsy mivorovoro sy anao déclaration fotsy fa dia misaotra ataoko ia ny hevitra terabariky ny fandaharana imaso imaso a dia tsy natao ifampitsarana raha teo ihany keo fa ny okevitra nentsontsika manamboninahitra ambony misotroronoty eto amin'ny fandaharana androany a isaoroko be dehibe ianao jeneraly rasakarmanana ferdinand apetrako amin'ny toerana sy lara amboninahitra ohatrany ianao a fa isaorana sakasitrana indrindra sika mpijery mpanaraka ny fandaharana tamin'nyity alina ity izay ifanomezana fotoana indray eto amin'ny takarivan'ny alahady ho avy izao.